Hiditra amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina antsika. Ny Fanahy Masina hitarika antsika eto, ny Fanahy Masina miaraka amintsika eto amin'izao alina izao. Ka tsy ny herintsika no handeha fa ny herin'ny Fanahy Masina. Tsy ny herintsika no hita fa ny herin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Ary ny afo no hameno izao fotoana izao. Ny afo no hitarika eto, ny afo no hameno. Amen. An'izao fotoanantsika anio izao. Amen. Ka izay rehetra tsy avy amin'i Jesosy dia efa foanana. Aleloia. Fanahy Masina midina ianao. Fanahy Masina mameno anay eto ianao. Fanahy Masina manatreha anay ianao. Fanahy Masina ô, mila Anao zay, mila ny fanatrehanao zay, mila ny fitarihanao zay. Avia tariho zay Fanahy Masina ô, tariho zay fa mila Anao, mila ny fanatrehanao, mila ny herinao, mila ny afonao. Avia Fanahy Masina ô. Fenoy izay amin'izao alina izao, fenoy izay Fanahy Masina ô, mba tsy ho bangana ety anatinay, mba tsy ho maimaina izay fa ho Feno mandrakariva ny herinao, feno mandrakariva ny herinao Fanahy Masina ô, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy fa mila anao izay, fenoy fa mangetaheta anao izay, fenoy ny herinao izay, fenoy ny herinao izay, fenoy fa mila anao izay, fenoy fa mangetaheta anao izay. Fanahy Masina ô, midina ianao. Fanahy Masina ô, manatreha Anao. Fanahy Masina ô, midina eto Ianao. Fenoy izao fotoana izao, Fanahy Masina ô. Aoka ny afonao no hameno eto. Aoka ny afonao no hameno eto, Fanahy Masina ô. Esory izay rehetra tsy avy aminao. Ongoty izay rehetra tsy avy aminao, Fanahy Masina ô. Fa aoka Ianao no hitari-dalana eto. Haleloia. Afanao ny fotoananay eto, Fanahy Masina ô. Ary afatoy koa izay hifantoka any aminao, amin'izay rehetra tianao ambara amin'ity andro androany ity. Fanahy Masina ô, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Maherin'Andriamanitra. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen. Amen. Hiditra amin'ny fifonana antsika. Hifona antsika satria maro ny zavatra vitantsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Haleloia. Nieritreritra antsika mety hoe ah za tandroany tsy nanota. Kanefa kosa tsika dia natao hifona mandrakariva satria tsisy marina hoy izy ny tenin'Andriamanitra na dia ny iray akory ara. Izany no anatonantsika an'i Jesosy hifona antsika foana minitra segondra. Haleloia. Andao tsika hifona amin'izao fotoana izao. Hanantona ny seza fiandrianany masina. Hibebaka. Amen. Eny Andriamanitra ô. Manantona anao izay Jesosy amin'izao alina izao. Manantona ny seza fiandriananao masina. Manantona ny seza fiandriananao masina hibebaka. Bebaka eto anatrehanao Jesosy. Bebaka eto anatrehanao fa mpanota. Bebaka eto anatrehanao fa tsy mendrika. Misy zanany taona hifonako Jesosy ô, hifonako ny tsy fanajana ny ora, hifonako ny tsy fanajana ny fotoana, hifonako Jesosy ô, hifonanay eto anatrehanao, raha manoloana ny culte fanatrehana anao zay, vavaka anatrehanao zay, manao zavatra hafa, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, raha ny fotoana tokony hifadiana ihany na tsy nifady ihany, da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 . Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô, ny amin'ny fieritreretana maloto, ny amin'ny fijery maloto, ny amin'ny fandrenesana maloto, Jesosy ô, diovy ny lelanay, diovy ny sofinay, diovy ny masonay, diovy ny fisainanay, diovy ny tananay, ny tongotray, diovy Jesosy ô, diovy ny fonay, sasao izay Jesosy ô, sasao izay ho afa-keloka. Sao zay ao fampahotana Jesosy koa mamindrà fo Jesosy o. Ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay tany tamin'ny fahakeliko maro ny fahotana vitako Jesosy o. Ny halatralatra, ny laingalainga, ny tsy fanajana ray aman-dreny Jesosy o, bebako ny heloka tsy fantatro rehetra ifonako eto anatrehanao Jesosy o. Diovy aho Jesosy o, diovy aho Jesosy o, ho afaka amin'ny fahotana. Ifonako eto anatrehanao ihany koa Jesosy o ny fanahiko. Raha ny fanahinay nandeha any ho any, ny fanahinay Jesosy ô, voafaritra any ho any, mifona anay Jesosy ô. Maloto ny fanahinay, mifona izay Jesosy ô, afaho izay, afaho Jesosy ô, ho afaka amin'ny fatotra, ho afaka amin'ny geja. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Angataka ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Ny ran'i Jesosy hanadio anasa anasa ny tenantsika manontolo satria tsika no tempolin'ny Fanahy Masina. Amen. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, mbola manantona anao izay Jesosy ô, mangataka ny ranao. Ny ranao Jesosy ô hanasa anay, ny ranao Jesosy ô hanadio anay, ny ranao Jesosy ô hanasa ny lelanay, ny lelanay izay maloto, diova amin'ny ranao, ny masonay maloto, diova amin'ny ranao, ny amin'ny fisainana maloto, diova amin'ny ranao, ny amin'ny fo Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao mba hadio hangatsakatsaka. Diovy amin'ny ranao ny tanana amin'ny tongotray. Diovy amin'ny Jesosy ô. Ny ranao soa ao Kalvary. Manadio manala ny fahotana rehetra. Manala ny pentimpentina rehetra. Pentimpentina any anatin'ny fonay. Pentimpentina amin'ny tananay ny tongotray. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao hanasa anay. Ny ranao hanadio anay Jesosy ô. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Haleloia. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny fitafiam-pananay, ny akanjonay, ny fananay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Mba hadio hangatsakatsaka eo anoloanao. Ny fananay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny fonay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny vatanay, diovy amin'ny ranao. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ranao mikoriana. Ny ranao mikoriana ary mamafa ny anaranay any amin'ny bokin'ny fiainantsika ka ho voadio amin'ny ranao Jesosy ô. Voadio amin'ny ranao ny anaranay ka ho voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ô. Jesosy ô. Tsarovy izay Jesosy ô. Tsarovy izay Jesosy ô. Aoka ny ranao hanasa anay. Aoka ny ranao hanadio anay. Ny ranao soa Jesosy ô. Ny ranao soa Jesosy ô. Ny ranao ilay mahery Jesosy ô. Hanadio hanafaka anay. Haleloia. Eto koa izay Jesosy ao dia mahatsiaro manokana mifona ho an'ny ankohonanay, ray aman-dreny, ray tampo aminay, ny zanakay, ny nièce, ny cousin, ny cousine, ny oncle, ny tantinay Jesosy entinay eo anatrehanao. Jesosy ô ifonanay izay rehetra vitany ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Jesosy ô mamindrà fo amin'ny ankohonako. Ao ny mbola tsy mahalala anao, ao ny mbola tsy nandray anao, Ao ny mbola lavitra anao, ibebahako, ifonako, Jesosy eto anatrehanao. Jesosy ô. Diova amin'ny ranao ny ankohonako, Jesosy ô. Ny ranao tsaka Jesosy ny fitafian'izy ireo. Ary hanoratra ny anaran'izy ireo anao Jesosy any amin'ny bokin'ny fiainana. Ary ho voafafa any amin'ny bokin'ny fiainana tsy hita ny anaran'izy ireo. Niniana ny ozony hampangany fahavalo Jesosy ny ankohonako. Ny ranao manasa manadio. Ny ranao manafaka Jesosy. Aleloia. Ankehitriny Jesosy ô dia mivavaka izay ho an'izao tontolo izao. Fona ho an'izao tontolo izao izay Jesosy ô, ny zava-bitan'izy ireo. Ao ny tsy mahalala Jesosy, ao ny mangalatra, ao ny mamono olona. Ireo izay miririry eny an-dalambe na aiza na aiza, nefa Jesosy ô tsy mahalala Anao. Ifonanay Jesosy ô. Maro ny fanahy very Jesosy ô. Maro ny fanahy very minitra segondra mankany amin'ny fahaverezana. Mifona izay Jesosy ô. Mifona vonjeo Jesosy ny fanahin'izy ireny satria tsy matena. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Aleloia. Eto koa Jesosy dia mahatsiaro manokana mifona ho an'ny firenena maro samihafa Jesosy ô. Ny firenen'ny Malagasy Jesosy ô. Fonana eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao ny président-nay Jesosy ô. Mamindrafo. Mamindrafo Jesosy ô amin'ny président-nay. Mamelà ny heloko ny gouvernemanta rehetra. Jesosy anatrehanao Jesosy ô. Bebahana eto anatrehanao, ifonana eto anatrehanao izay rehetra vitan-tena, fitiavan-karena, fitiavam-bola, fonana eto anatrehanao Jesosy. Dia ifonako eto anatrehanao Jesosy ny firenena rehetra maneran-tany, firenena Angletera, firenena Arabo, Jesosy ô, maro no mbola manompo sampy, maro Jesosy ô no voafatotra Tompo ô. Ianao no hanafaka Jesosy. Ao ny président, ny mpitondra fanjakana rehetra izay mbola tsy mahalala anao. Mamindrà fo Jesosy. Ny ranao no ankonasan'izy ireo Jesosy. Niniana ny fahadisoana vitan'izy ireo Jesosy. Dia mbola vonona ianao ny hamela ny helokan'izy ireo. Mamindrà fo Jesosy. Ny ranao no hanadio an'izy ireo. Ny ranao no hanasan'izy ireo Jesosy. Any amin'ny toerana maro samihafa. Aleloia. Amen. Mahatsiaro manokana Jesosy mivavaka ho an'ny fiangonana maneran-tany. Ny fiangonana aiza n'aiza. Ny fiangonana mitory ny fahamarinanao Jesosy ô. Eny na dia tsy mbola mahalala ny fahamarinana aza Jesosy ô, dia ho kasihinao satria Jesosy fitiavana ianao. Jesosy ô, mitondra am-bavaka ho an'ny mpitory filazantsara rehetra tsy matory andro aman'alina Jesosy any amin'ny internet. Ao ny manao evangelisation mitory eny an-dalambe any an-trano Jesosy ô. Aza avelanao Jesosy izy ireny ho reraka. Tafio ny herin'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Ampaherezo Jesosy ô. Meo hery Jesosy ô. Tanjaka Jesosy ô. Satria tsy mora ny ady atrehinay Jesosy ô. Fa tsapanay kosa ny herinao re mahery. Miaro mampahery Jesosy ô. Ao ihany koa Jesosy ô ny fiangonana izay mbola izay mbola Jesosy variana. Tompo ô, sokafo ny masom-panahin'izy ireny hahiratra. Sokafo ny sofim-panahiny handre Anao, hitady Anao, tsy hatory andro aman'alina hitady ny tavanao. Jesosy ô, ndreo ny fiangonanao fa mila Anao. Mila Anao izay Jesosy ô. Aza avelanao izay Jesosy ho irery. Aza avelanao izay Jesosy ho variana amin'izao fiainana izao. Aza avelanao hifangaroharo amin'izao tontolo izao izay Jesosy ô. Ambarao anay mandrakariva ny fahamarina sy ny fahamasinana alalana ny sitraponao Jesosy ô. Vangio ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, izay nantsoinao hanao ny asanao, ny dokotera, ny evangelista, ny mpaminany. Jesosy ô, izay nametrahanao ny asanao, ny pasitera. Jesosy ô, Tompo ampaherezo, meo hery avy aminao Jesosy malala ô. Jesosy ô, ny dokotera. Tompo malala ô. Aoka Tompo malala ô. Ny herinao Jesosy ô. Ny herinao no hampahery an'izy ireny. Raha misy kivy ketraka amin'izao fotoana izao, atrakao atsangao ny Jesosy malala ô. Raha misy ihany koa ny mety efa mamoy fo Jesosy ô, ampaherezo satria tsy mora ny lalana sy ny dianay Jesosy. Ampaherezo Tompo malala ô. Tafio ny herinao mandrakariva dia ny herin'ny Fanahinao Masina. Haleloia. Meo hery koa zay Jesosy ô, afana i Jesosy ô. Andeha hitory ny filazantsaranao hatrany amin'ny paran'ny tany. Satria ianao niteny hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara. Aoka ho tanterahana izany teny izany Jesosy ô. Mba tena ho irakao marina izay, mba tena ho mpianatrao izay. Ka hitaona ny hafa Jesosy ô, mba ho tonga mpianatra ao ihany koa Jesosy ô. Saotra dera lasa voninahitro Anao, Anao ilay mahery sy mahagaga. Saotra indrindra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina hitondra antsika amin'ny fiderana, ny Fanahy Masina hitondra antsika. Aleloia amin'izay rehetra ataontsika eto. Amen. Angataka antsika ny afon'ny Fanahy Masina, angataka antsika ny hosotra ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina, ny diloilon'ny Fanahy Masina. Amen. Ameno antsika. Aleloia. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, midina ny afonao hidina eto, midina ny afonao hidina eto, midina anatrika anay eto ny afonao, ny afonao hameno anay, ny afonao hameno anay, ny afonao hitarika eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao ameno eto ny afonao amin'izay rehetra ataonay, ny fiderana, ny fenoana ny teninao, Fanahy Masina, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay, fenoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masinao, mila Anao izay. Henoy izay Dada ô, fenoy ny hosotrao ny diloilonao, hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina ô, hosory ny diloilonao ny tenanay manontolo, hosory ny diloilonao ny lohanay, hosory izay Fanahy Masina ô. Ary tsofin-dra izay hahazo hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao amin'izao alina izao Fanahy Masina ô, hery vaovao avy aminao Fanahy Masina ô. Tsofy izay Fanahy Masina ô, tsofy izay Fanahy Masina ô, eo hery izay Fanahy Masina ô, ny herinao ny hameno anay, ny herinao ny hameno anay, ny herinao ny hameno anay, ny hosotrao hanosotra anay, hosotra vaovao avy amin'ny herinao, hosotra vaovao avy amin'ny Fanahy Masina, haleloia, henoy izay Fanahy Masina ô, henoy izay Fanahy Masina ô, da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 , aza avela ho banga ny ety anatinay Fanahy Masina ô. Izay rehetra bangabanga maimaina aty anatinay velombelomy indray hafanao indray Fanahy Masina ô. Aleloia. Eto koa dia mangataka ny afonao hidina amin'izao tokantrano izao. Jesosy ô, ka izay rehetra tsy avy aminao amin'izao tokantrano izao efa doranao amin'ny afonao. Fa efa eto ny afon'ny Fanahinao Masina. Eto ny afon'ny Fanahinao Masina. Amenao izao fotoana izao. Aleloia. Eto ny afonao Fanahy Masina. Eto ny afonao Fanahy Masina. Eto ny afonao Fanahy Masina ô. Ameno ny tokantrano. Ameno izao fotoana izao. Fanahy Masina ô midina. Tiana Fanahy Masina ameno anay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Haleloia. Hallelujah. Aleloia, hiditra amin'ny fiderana antsika. Hidera ny Tompontsika. Amen. Aleloia. Dera Azy tsika. Aleloia. Ny trano fiderana. Aleloia. Voninahitra Manana manontolo. Mitady anao aho, tompoko avokoa. Ny fanahiko Maniry anao tokoa. Mandohalika aminao any ao Jesosy ô. Mandohalika mitsaoka ny anaranao. Da, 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 da. Nosy ny hazavany tsavanao anie ny fo ary masony fanahiko ny fo. Tia voninahitra Maniry mafy anao. Toy ny tany karakaraina, mila ny antony maraina. Me aina vaovao mandohalika aminao any ao Jesosy ô Jésus. Mitsaoka ny anaranao. Vonosy ny hazavany tavanao anie ny fo ka ny masony fanahiko ny fo. Nofy tsay manantena anao. Manantena anao tokoa, efa vonona anao. Anao ny sitraka mandohalika aminao any ao Jesosy ô. Jesosy mandohalika aminao zay Jesosy ô. Mandohalika amin'ny fanatrehanao, mitsaoka anao fa masina mahery ianao. Haleloia. Ny hazavan'ny tavanao anie ny fo ka ny masony fanahiko ny fo. Mandohalika mitsaoka ny anaranao. Vonosy ny hazavan'ny tavanao anie ny fo ka ny masony fanahiko ny fo. Tany maso ny fanahiko, ny fo. Tany maso ny.